Vahao ny oloko, vahao ny oloko, nahatratra ny Filazana ho antsika mpiandraikitra rehetra ato amin'ny trano fivavahana Vahao ny oloko ary indrindra ny mpiray fanantenana rehetra. Ny alatsinainy fahafiton'ny volana aogositra ka hatramin'ny alakamisy fahafolon'ny volana aogositra ho avy izao dia manatanteraka vavaka sy fifadian-kanina miaraka isika rehetra eran'i Madagasikara, eran'i Madagasikara ary ho antsika eto amin'ny faritanin'Antananarivo moa izany, indrindra eto amin'ny faritra Analamanga dia eto amin'ny foibe Les Trois Frères Andrefana Ambohijanahary no anatontosana izay vavaka sy fifadian-kanina izay. Indrindra indrindra ho antsika, ho anareo izay mpanompon'Andriamanitra hiditra ao anatin'ny fandraisana ny fanosorana, loholona, diakona, mpiandry, intercesseur, ny mpidera sy ny maro samihafa dia entanina ianao ho tsy maintsy ho tonga amin'io alatsinainy fahafiton'ny volana aogositra io ary mifarana ny alakamisy fahafolon'ny volana aogositra izay ataontsika eto amin'ny Les Trois Frères Andrefanambohijanahary dia aoka samy hifampilaza ny amin'izay fivavahana sy fivadikanana arahana fiofanana fiofanana sy fanofanana ho antsika rehetra izay hosorana ny alahady faharoapolon'ny volana aogositra ho avy izao. Ho tahin'Andriamanitra tompoko.